Ao amin'ny epistily no soratan'ny apôstôly Paoly ho an'ny Galatianina, Galatianina toko fahadimy. Galatianina toko fahadimy ho singantsika amin'izany perikopa izany ny andininy fa enina ambin'ny folo sy ny fa valo ambin'ny folo. Galatianina dimy enina ambin'ny folo sy ny fahavalo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy izaho mandehana araka ny fanahy. Dia tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Valo ambin'ny folo. Faratarihan'ny fanahy ianareo. Dia tsy mba ambanin'ny lalàna. Amen. Mandehana araka ny fanahy. Meteza tarihan'ny fanahy. Zay le afatra ho antsika fiangonana androany riavana. Mandehana araka ny fanahy. Meteza tarihan'ny fanahy. Avetrany dia apetraka ty amboalohany ny famitinana ny toriteny mba hazava tsara amintsika riavana. Raha lazainy amin'ny teny hafa ny hoe mandehana araka ny fanahy dia azo lazaina tahak'izao hoe ankatoavy ny fanahy masina. Ary ny hoe ankatoavy ny fanahymasina, ankatoavy ny tenin'Andriamanitra. Zay ny fahamarinana voalohany. Mandehana araka ny fanahy, ankatoavy ny fanahy, ankatoavy ny tenin'Andriamanitra. Le mandeha io zany dia hoe zavatra aktif mandehana. Le faharoa indray, meteza ho tarihan'ny fanahy. Le hoe tarihan'ny fanahy dia passif ianao. Teo zany ianao aktif mandehana fa le tarihana pasif ianao. Raha lazaina amin'ny teny hafa le hoe meteza tarihan'ny fanahy matokia ny fanahy. Matontiny anankiroa zany mamitina an'ilay toriteny androany hoe ankatoavy fanahy masina, matokia fanahy masina. Hoy ny andininy fa enina ambin'ny folo ara. Ao no ahitantsika an'izany fahamarinana voalohany izany. Hoy ny apôstôly Paoly hoe fa hoy izaho mandehana araka ny fanahy dia tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Io filan'ny nofo io ravana, nofo sy ny filany, nofontsika sy ny faniriana. Le nofo loatra tsy tena le hoe vatana loatra fa le nofo dia le herin'ny ratsy, le herin'ny fahotana miasa amintsika. Ka zay nofo zay a efa nomboana tao amin'ny asa fijaliana niaraka tamin'i Kristy zany. Efa nomboana io. Saingy izao tsy mbola fongana io. Tsy mbola eradike io. Io asan'ny nofo, io filan'ny nofo io. Ato amiko sy ao aminao. Ary dina zavatra mitranga ry avana. Rehefa manao ny afitsiny io asan'ny nofo io, fantatsika ihany tsy mety zany ataontsika zany. Ary misy fotoantsika hoe tena te hiala, tena te hiala amin'izany asan'ny nofo zany. Ny tany saina teo ilay asan'ny nofo riavana. Te hiala amin'izany tsika satria tofoka, tofoka amin'ilay asan'ny nofo sika. Zay ny toetra tian'Andriamanitra ho hita amintsika hoe tofoka marina amin'ny asan'ny nofo. Fa tsy hoe maintsy anjery fotsiny ny Galatiana dimy fito ambin'ny folo fa zao ny asa nofo dia fitsangatsangana falotoana sy ny karazana. Zay tena hoe tofoka amin'ilay asa nofo riavanao. Misy ilay evanjelistra sinoa efa fitantarantsika eto any moa Watchman Nee N2E tamin'ny taona 1900 sy ny manaraka izy no nitory ny filazantsara tany Shina tany. Anisan'ny andrarezina ny fitoriana filazantsara tany Shina zany. Telopolo taona izy nitory filazantsara tany Shina, anisan'ny mpamakilay tany izy. Avy eo no nitonga ny regime kommunista dia gadra izy condamné 20 ans any camp de travail. 1972 izy no maty tany amin'ny camp de travail tany. Dia nisy mpianatry Watchman Nee tany fiangonana nisy azy dia nahita ny hery ny fanahymasina tao amin'ny Watchman Nee. Le
mpianana io dia nanontany azy hoe mpampianatro pastero inona kay ny secret ny herinao io ny herin'ny fanahymasina ao aminao io tsy namaly hoatry maniry avana fihinana ataony any chine moa dia nisy moron-drano zay tao dia nisy rano zay tao dia nenti ny hoatry maniny tao anaty rano ilay mpianany dia noho ny tonga atao anaty rana ny raisiny tamin'ny vozona ohatran'izao ilay mpianany dia narobony tao anaty rana ary narobony a tao anaty rano a ny lohan'ilay mpianatra zany hoe tsy avy miaina zany ilay mpianatra dia tsy azo n'ilay mpianatra loatra izy fa dia tsy nane tsy nampaninonailay mpianatra aloha fa nitazominy ho atsy mani tao ihany azotsika sa azotsika tsaina fa hoe nanomboka sepotra lay mpianatra nanomboka mibitabitaka lay mpianatra nanomboka tsipatsipaka lay mpianatra ketzay ny hoatso mani tao anaty rano tao ihany fa raha rehefa tsipatsipaka faran'izay tratry ny aina izy satria ry sepotra dia tsy tanany hoatsy mani tsony dia ozy izy lay mpampianatra ozy izy lay mpianatra tamin'ny hoatso mani fa iny ti ataonao apastera dia ozy izy ho atso mani tamin'ilay mpianana io hoe ny secret ny heri ny fanahymasina amin'ny olona anankiray sy ny fandehanana amin'izany dia ianao hoe tofoka ohatran'io tofoka amin'ny asan'ny nofo sy amin'ny filan'ny nofo tena tofoka ary efa tonga amin'izay toeran'izay anao manana izay toe-po izaynao dia voambara aminao zany hoe secret ny fandehanana amin'ny fanahymasina zany aitsika tsy anjero any genesis galatianina dimy valo fito ambe folo fa tofoka amin'izany ve sika ryavana fa rehefa tonga amin'izay situation zay sika dia mora foana amintsika zany hoe mandeha araka ny fanahy zany satria zany hoe andeha araka ny fanahy zany tsy hoe mandehandeha foana zany fa le fanahy zany a ohatrany hoe tsipika tsy maintsy arahina ary a hodiavina tsipika tsy maintsy a hodiavina hoe ianao zany ety mandeha aktif eto zany ryavanao zay lay izy ary le tsipika diavina iny a dia le tenin'andriamanitra zay ampatsaivany fanahymasina aminao amin'ny fotoana andinianao teny hoe inona indray ny sitrapon'ny tompo a aizandray ny fandehanana araka ny fanahy amin'izao a situation a izao tatsika ohatra ao an-trano ry havana hoe misy tanora zao irahan'ny ray aman-dreniny irahany manao raharaha dia efa enintsika ilay fomba fiteny hoe vetivety angelony eny a aoka kely aloha data fa izy hoe mbola mamita jeu vetivety mbola mijery film vetivety dia tsy mety mandeha foka oka aloha kely vetivety tsy mety mandeha satria sakana an'la fahafinaretana na sakana an'la fahalainana tsy mety mandeha fa leo mandeha araka ny fanahy dia misy teny eo ampatsaivo ny fanahymasina diavo iny tandremo iny ohatra zao koa nke maka ohatra rehefa lahady maraina ohatra efa fanoty fa na malaza raha ty ohatra ty mbola maro amintsika no mila mahenony zao ry havana fanahymasina dia mitarika anao ry havana da atsika rehetra zany lahady maraina zany a dia natokana ho an'andriamanitra atiatraniny aha ka rehefa hoe ankatoy ianao manaiky ny taridalana avy amin'ny fanahymasina ianao ny arivy ianao ry havanao dia efa manomana ny akanjo anaovana ny pitso efa mpasoka ny akanjo anaovana ny pitso efa mahandro ny sakafo hoanina ny pitso atoandro manomana zay ho rakitra ary mazava ho azy a miomana matory a mialoha mba tsy ho sarotra ny fifoazana ny ampitso maraina
zany le olona mandeha avanao, zany le olona mandeha araka ny fanamasina. Fantany hoe zao ny sitrapon'ny tenin'Andriamanitra, zao ny sitrapon'Andriamanitra, dia hoe miomana ho amin'izany. Petera miteny hoe manana saina misikina, fa raha hoe andeha fotsiny, eny e, tokony andeha aloha zahay, non, fa manana saina misikina, mankatoa sy manana saina misikina. Zay le avanao, zay le mandeha, mandeha araka ny fanahy, mankatoa, dia manana saina misikina. Ary zay mahatonga Petera voalohany, toko voalohany andiny fahatelo ambin'ny folo, Petera voalohany toko voalohany andiny fahatelo ambin'ny folo, sikino sainareo, sikino ny sainareo, anao sitrapon'Andriamanitra ry avanao. Ary zay ihany, zay fandehanana araka ny fanahy zay, zay fankatoavana ny fanahy zay, zay fankatoavana ny tenin'Andriamanitra zay, zay ihany no tsy ahatanterahantsika, zany hoe filaninofo izany, mankatoa sy misikina. Fa zao ny farany, mila vavaka zany avanao, mila vavaka. Tsy ample hoe mankatoa, tsy ample hoe misikina ny saina, fa hoe mila vavaka. Ary misy tonom-bavaka ry avana nalaina avy eo amin'ny firana FFPM, ao amin'ny hira, ao amin'ny larakira, fa 4:70-174 ozy izy ny andininy voalohany hoe vonoy, miresaka fanamasina io a, vonoy ny otanay, diovinao zahay, ka ny fanahinay oneninao. Dia ozy koa le firana FFPM 550 ny andininy fahatelo hoe ny afinao no ampandreseo ny afinofoko e, ny sitrakao anie ekeko tena sitrakao e. Zany ry avanao ka tonom-bavaka fanahontsika hoe ny afinao fanahymasinao, ampandreseo ny afiny filanofoko mazatrareo. Ary oka le sitraponao zay ambaranao isan'alahady, ambaranao isan'andro, aoka hoe ekeko marina noho ny fitaomany fanahymasina, tena sitrako izany. Zay ny fahamarinana voalohany, zany hoe mandeha araka ny fanahymasina, mankatoa ny fanahymasina, misikina ny saina ary mivavaka. Ny fahamarinana faharoa ry avana didintsika amin'ny andininy fa 8:10 raha amin'ny anaran'i Jesosy, faratarihan'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambanin'ny lalàna. Raha tarihan'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambanin'ny lalàna. Zava-doza anakiroa zany no elana eto. Tery amin'ny voalohany hoe tsy mahatanteraka ny filanofo, eto indray hoe tsy mba ambanin'ny lalàna. Mazava ho azy ry avana fa ny olona rehetra, ny olombelona zany, na ny mino a na ny tsy mino, zay mikiasa anao ny tsara dia lasa mametraka ny tenany a eo ambany lalàna, eo ambany lalàna moraly. Dia ilay lalàna milaza hoe aza mitsangatsanga, aza mangalatra, aza mamono olona, ambany lalàna, satria mavesatra ilay lalàna, manempotra ilay lalàna, ary noho izany dia matetika tsy tanteraka ilay lalàna. Samy miaina an'izany sika ry avanao. Ary na vita aza, na tanterakao aza ilay lalàna, dia mety tsy aritra amin'izany ianao, satria misy fetrany ihany le ezaka. Raha za dia zakako izao, fa raha zany kosa dia tsy vitako e. Misy fetrany a ara-potoana ihany ko le ezaka ataonao. Ohatra zao, mety tamin'ny 2019 ianao zany tena hoe tsy mba hita tao amin'ny fiainanao mihitsy zany kolokolo zany tamin'ny 2019 na tany aloha, fa zao 2020 zao
tena hoe ianao tompony kolikoly, zay le olona ry avanao miezaka ny anao zavatra tsara dia mametraka ny tenany a eo ambany lalàna, manao asan'ny lalàna. Fa nahoana ny hoe mametraka ny tenany eo ambany lalàna? Manaona maninana, maninana atao hoe manao asan'ny lalàna. Manao asan'ny lalàna satria mieritreritra ahavita zavatra tsara amin'ny herin'ny tenany, amin'ny herin'ny fahendreny. Asan'ny lalàna satria mety olona manao azy mieritreritra hoe atratra an'izany, tsy mila fanampiny fanamasina, tsy mila fanampiny Jesosy avanao. Ary zany lazainy soratra masina hoe le asan'ny lalàna tahaka izany a dia hoe asa maty, asa maty, manana endrika ivelany ho tsara nefa asa maty. Ary satria asa maty tsy mitondra fiainana, tsy mitondra fiainana satria vo maika aza mitondra ozona. Satria ry havana ianao le tsy maharitra nyfanarahana an'io lalàna zay tianao arahana io a, zany tsy fankatoavanao lalàna zany dia miteraka ozona ry havanao. Ary zany no mazava-dehibe mateny hoe vaovao mahafaly ny titeniny Paoly ty hoe raha tarihan'ny fanahy isika, zay aloha hoe pasif, raha tarihan'ny fanahy isika dia tsy mba ambany lalàna, tsy mba ambany lalàna. Ary zay mahatonga an'le fahamarinana faharoa teo hoe matokia bebe kokoa lalàna ny fanamasina, matokia bebe kokoa fanamasina. Tsy hoe eo anatrehan'izany dia mieza mafimafy kokoa, andramo mafimafy koa ohatra ny tsy hanao kolikoly, non, fa hoe matokia bebe kokoa fanamasina, matokia bebe kokoa fitarihan'ny fanamasina. Tsy mitovy ry havana ny hoe mieza bebe kokoa sy ny hoe matoki bebe kokoa. Matoky a matoky ny fitarihan'ny fanamasina. Maka ohatra zao hoe raha andeha visite valan-java-boary ianao zao, tena normal be anao maka gida touristique. Fa zao tsy adalàna be ve ny anao miditra ny valan-java-boary ianao, io le gida dia tsy manaraka an'le gida ianao, dia tenen'le gida hoe aha etsika avy etsika dia makatsy, dia makatsy ah ino te ah za anao an'izao. Ohatran'izany ry havana, ohatran'izany ny olona ny amin'ny fifandraisany amin'ny fanamasina tsy mety tarihana, tsy manaiky ny fitaomany, tsy manaiky ny fitaomany. Fa zay le afatra ho antsika le ianao itenenan'ny apôstôly Paoly hoe tarihan'ny fanamasina, matokia matokia azy, matokia azy, matokia ny fitarainany fitaomany. Fa maninona no atoky azy ry havana? Satria io fanamasiny io manana hery, io fanamasiny io manana hery. Ary isika isotro fitiavana mahay tsara le Efesianina ray 5:10 le herin'ny fanamasina io a dia hoe hery lehibe sy miopapana tokoa zay anasoavany antsika, hery lehibe sy miopapana tokoa zay anasoavany antsika araka ny fiasany tsy haitoaina sady mahery vaika. Zany io hery napetrak'Andriamanitra ao anatintsika io ry havanao, ka hitaomany, hitaomany antsika. Efa fantatsika tsara hoe nasehon'Andriamanitra ozy izy Paoly io hery io raha nananganana an'i Jesosy tamin'ny maty Andriamanitra, raha izay. Ary faharoa raha nampiakatra azy any an-danitra eo ankavanany, zany le démonstration de puissance, zany hery zany no napetrak'Andriamanitra atao amintsika ry havanao, hanasoavana antsika, hitarika antsika. Ary mirana zany hery lehibe sy tsy haitoaina zany, mirana zany hery lehibe sy miopapana zany, azahoana mandresy
lay asan nofo azahoana mitarika sy mitarika anao fa tsy vitanao rery zany tsy vitanao rery zany ry havanao fa zay ilay ataontsika hoe matokie ny fanahymasina matokie ny heriny ndray maka tany Etats-Unis tany ry havana nisy fikambanana pastera ny organise conférence anatina croisade évangélika de eo le groupe na pastera manomana an'le conférence de iza ra no antsotsika hoe ho principal orateur de nanomboka nyfanakalo kely to de hoe vetivety de ny ray hevitra sy ny ray saina le pastera rehetra atao hoe DL Moody anarana fantatsika koa zany no hoe andao antsona ho mpandahateny a amin'ny conférence zay io de nisy fanginana kely tao amin'le hevitra ny fivoriana de nisy mpianatra teolojia izay zay ny tanora indrindra tao de ozy izy nanangatana anale mpianatra gaga ozy izy aminareo zokiray mandreny reto fa rehefa miaino anareo ny fanakalo hevitra tao a de ohatra ny teninareo hoe DL Moody no manana monopole du saint esprit ary tsisy afa-tsisy no manana monopole du saint esprit de narahana fanginana zay teny le tovolazay de le ozy izy le pastera président de séance tsy ary zandro ozy izy tsia tsy manana monopole du saint esprit DL Moody fa ny saint esprit ny fanahymasina no manana monopole am DL Moody ny fanahymasina no manana monopole am DL Moody takatro veriavana le kisarisary tena io nanoka tena tsisy fangarony ho an'ny fanahymasina tsisy fangarony ho an'ny fanahymasina DL Moody iriavanao ary le pastera président siansa teny hoe fanahymasina manana monopole am DL Moody matoky iriavana ny fanahymasina zay mba te hanana monopole aminao e matoky azy mampatsiahy anao fa Jesosy Kristy zay mipetraka ankehitriny eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra any an-danitra no monina ataompoko sy ataomponao amin'ny alalan'ny fanahymasina ary le hery ny fanahymasina le hery lehibe sy miopampana tokoa efa miasa amin'izao fotoana henonao antitory teny de miasa izy ao miasa izy ao miasa izy ao ary afaka miankourage an' Jesosy ianao afaka mampitombo an'izany asany zany ianao manafaingana an'izany asany zany ianao amin'ny asa vitsivitsy samihafa amin'ny fiekena tsy mitsahatra amin'ny fiekena tsy mitsahatra ny otanao amin'ny fivavahana mandrakariva ka tsy reraka amin'ny famakina sy ny fisainana ny meditation any tenin'Andriamanitra amin'ny fifankazarana amin'i Jesosy ka teny hoe meilleur ami ianao tena sakaizanao zany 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 olona mite hitombo amin'ny fatokiana ny fanahymasina ry havanao ary hitanao ary hitanao fa rehefa zany no ataonao de le fahazaran-dratsinao zay tena hoe mahakivy ianao e teneny olona angenao ianao mbola ohatra zao teneny vadinao ianao mbola ohatra zao manamary tenenao e tsy anao zany e anasy Andriamanitra fa fantatrao anatinao fa
tena hoe manimba anao zany ary tianao ialany zany. Fa rehefa hoe mifankazatra mifanamasina tahaka izany ianao, matoky azy ianao, afaka ho azy ireo fahasaran-dratsy ireo. Nafinaritra ry havana ohatra nalaina mpitory teny anankiray hoe any États-Unis any, any Europa ankiora tsy diso fa any États-Unis misy azo mikeza be zay antsoina hoe chêne. De io sady ngeza be le hazo a no mandrafina be. De rehefa tonga ny fararano ka manakaiky ny rinina de mazava ho azy mihamalazo le ravina. Fa zao izy isy le mpandinika mihamalazo le ravina fa rehefa tonga ny ririnina sy ny lanezy a misy ravina malazo tsy mihitsana ozy izy. Fa eo ihany. Fa rehefa tonga ny lohataona ka hoe manomboka mitsimoka le solofokely de le fitsimoan'le solofokely iny nitoatra hoe mampihitsana le ravina efa malazo efa maty ary ohatran'izay tsisy hafa ry havanao, ohatran'izay tsisy hafa ny asan'ny fanamasina ao amintsika. Mety kivy ianao araka ny lazaina teo, mety kivy ianao ny amin'ny toetra ratsinao zay fantatrao tsara. Fa rehefa hoe kolokoloinao aminao ny asan'ny fanamasina, ataonao zay mahatamanan' Jesosy satria diovinao ny fonao sy ny fanahinao, de tsy maintsy mitondra vokatra izy. Misy zavatra kely eo mitsimoka ny zavatra kely mitsimoka eny no mandroaka sy mampihitsana le ravina ratsy, le fahazaran-dratsy rehetra. Ary inona le zavatra mitsimoka kely iny no asa noho ny asan'ny fanamasina, noho ny asan'le hery lehibe sy miopapana tokoa, inona le zavatra kely mitsimoka? Misy fotoana ianao fantatra fa hoe kizitina sy mpankahala, misy fotoana ianao hoe mampiseho fihetsiky ny fitiavana tamin'ny amin'ny vadinao, amin'ny zanakao, amin'ny rafozanao, zay le asa le mitsimoka ry havanao. Ianao mpanao fausse facture sy ny karazana io, ndra iandro ianao tsy ahotsy ahoana eo. Ohatrany tsy mety any zany ataoko zany a, tsy manao fausse facture ianao, tsy nanodina volam-panjakana ianao tamin'iny fotoana iny. Ianao zay be tsara velatsy ndra iandro tena tsaroanao tsara hoe tena fidèle, tena tahaka ny mpanompon'Andriamanitra mahatoky a. Zany zavatra madinika kely zany ry havanao, zay le solofokely mitsimoka ao aminao ary anapaka sy androka sy fahazaran-dratsy mbola miraikitra ao aminao. Ary fataro fa solofokely mitsimoka ao aminao zany. Faranana ry havanao, faranana zao teny zao mahatonga eny zao ohatran'izao ny fiangonany de zay pasterany tsy mitory teny tsara satria ny toriteninay mitovy amin'ny toritenin'ny filôzofa sy ny mpanao moraly, felesina mikanotany moraly ny fiangonana, aza manao an'izao, manaova an'izao, fa tsy mampianatra zay momba ny asan'ny fanamasina, tsy mampianatra zay momba ny fahasoavan'Andriamanitra miasa ao amin'ny tsirairay mampitombo azy amin'ny fanahafana an'i Kristy. Zay ny tena adidinay zay ry havanao andraikitra izahay. Fa zao afaransika fiangonana manomboka anio, afaransika fiangonana manomboka anio mandeha anaraka ny fanahy, akatoavin'ny fanahy, akatoavin'ny tenin'Andriamanitra, sikininy saina ary mivavaha. Ary faharoa hoe matokia, matokia le hery lehibe sy miopapana tokoa zay hoe apetrak'Andriamanitra ao amintsika amin'ny alalan'ny fanahy masina anasoavana antsika.
renga ne ka hoe sa sy anao no hitany namatsika manomboka amin'ny ankonana amin'ireo mpiaramanompo mba ho hitany koa tsika hoe anana ny fanamasina monopôlina ry avanao ary tsy hoe anana ny fanamasina monopôlina fotsiny fa ananany monopôlina exclusive zany firariana ho antsika fiangonana azakivy mipersevery ava mahareta amin'izany mahareta amin'izany fandehanana zany mahareta amin'izany hoe fetezana ho tarian'ny fanamasina zany tsy misy zaza voateraka zany voaka voakibondrenika hoe afaka nandeha processus miandalan'izany fa azo antoka ry avanao fa ny fanamasina hitondra vokatra be de be ao aminao raha avelanao hitondra n'izany vokatra zany izy ary azo antoka ihany ko azo antoka fa ampitombo hatrany hatrany an'izany vokatra zany izy ao amin'ny fiainanao mandra-pialanao ity ary izy hitarika anao sy hitantana anao eny an-dalana ambara-pahatra tsaranao lanitra ho aminao fahasoavan'ny tompo ary ho an'Andriamanitra ny foninahitra amena.